Atera ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy, manasa antsika rehetra indray anaraka ny fandarana sarobidy ny fahasalamana hatramin'ny farany. Ho an'ny androany dia ny fivontosan'ny prostaty izay indray ny lohahevitra ho ampahafantarina antsika ho amafisina ihany koa. Inona ny mety mahatonga izay ohatraohatra ny ahoana ihany koa ny resaka fitandremana sy ny fitsaboana rehetra ahafahana misoroka izay fivontosan'ny prostaty izay. Aroandray ary ny fanazavan'ny mpitsabo. Mialohan'ny hanazavana ny fivontosan'ny prostaty, andeha ho fantarina aloha ny taovantsoina hoe prostaty. Taovy eo amin'ny lehilahy mipetraka eo ambany tatavy. Ny prostaty zany a dia taova anankiray na gland zany izay amin'ny lehilahy ihany misy anazy a, voateraka dia efa misy anazy io. Ary misy anazy dia eo amin'ny ambany tatavy zany misy an'io prostaty io. Ny asany a dia ara-bojanahary dia mamorona an'ireo tsiranoka zany a ilaina amin'ny resaka fananahana zany ny asan'ny prostaty. Araka anteneniko teo dia misy azo daholo rehefa lehilahy rehetrarehetra ary mitombo kelikely araka ny fisian'ny hormone ao amin'ilay lehilahy ilay izy zany a rehefa tonga ny antsoina hoe famotiana. Mitombo ny haben'ny prostaty rehefa mananika 15 taona ny mihoatra ny lehilahy. Rehefa mialehibe ny lehilahy, ataontsika hoe rehefa mananika ny 15 taona zany no miakatra dia noho ny taona dia miakatra tsikelikely eo ny haben'ilay prostaty zany. Izay no olana ataontsika hoe raha azo raisina hoe aretina ihany izy, miangeza maingeza ilay izy. Akoatra ny taona nefa misy antony hafa ihany koa mampitombo ny haben'ny prostaty, anisan'izany ny homamiadana. Ny antony mahatonga azy mengeza moa dia araka ny resana teo dia noho ny taona no mahatonga azy mialehibe, nefa misy antony anankiroa ihany koa izay mahatonga azy mitombo ny habeny. Ny anankiray zany a fivontosana noho ny homamiadana, cancer de la prostate ny filazana azy zany. Ny antony mahatonga an'io a dia misy loha zany resaka hoe fianakaviana zany a, misy olona zany a mora tongavan'ny cancer. Fa manarak'izany ihany koa dia ny resaka sigara zany, fifoana sigara dia anisan'ny mampitombo ny fipotrahan'ny cancer de la prostate zany. Eo ihany koa ny antsoina hoe adenome de la prostate. Ny karazany ray hafa amin'ny fivontosan'ny prostaty kosa dia ny adenome filazan'ny siantifika azy zany a fivontosana. Ilay glande zany no mivoto a, amin'ny maha adenome azy tsy homamiadana akory io fa mivoto fotsiny. Noho ny taona ihany koa fantatrantsika ohatra ny antsoina hoe fibromioma zany amin'ny vehivavy a, ohatraohatran'izay ihany ilay antsoina hoe adenome de la prostate ho an'ny lehilahy zany. Ka izy io a tsy dia misy antony loatra hoe noho ny inona no mahatonga azy lasa mivoto fa amin'ny ankapobeny zany a ny 50%-n'ny olona lehilahy dia mety hotratry ny fivontosana io mandra-pahafatiny. Ary ny cancer de la prostate moa zany tsy dia betsaka loatra io a, milatsaka ny 50%-ny cancer de la prostate. Anisan'ny fambara amin'ny fivontosan'ny prostaty ny fivalanan-drano matetika mihoatra ny mahazatra amin'ny alina. Amin'ny ankapobeny zany ny ataontsika hoe marika eo amin'ny lehilahy zany dia hoe raha ohatra zany ny fahazaran'ny lehilahy anankiray amin'ny alina ka hoe mifoha indroa isan'andro amin'ny alina zany mivalan-drano, dia rehefa miangeza io glande prostaty io a dia lasa mitombo ilay isan'ilay fivalanan-drano amin'ny alina, lasa inefatra na indimy zany. Ireny zany dia efa fahamantarana mila manaitra ny lehilahy hoe sao dia mba mivoto zany prostatiko zany, manomboka eo amin'ny taona 15 taona mihoatra eo zany ka hatrany amin'ny 40 na 60 taona
Zay zany ny anisan'ny marika tsotra indrindra ka tokony fantatry ny lehilahy rehetrarehetra. Eo ihany koa ny fahasarotany eo amin'ny fivoahan'ny fivalanan-drano. Ka rehefa mivoatra ilay prostaty dia misy izany lasa manery an'le fantsona iny, lay canal zany. Ka rehefa indraindray any aoriana zany a, lasa tena sahirana be ilay olona rehefa mivalan-drano. Raha hoe ataontsika hoe lehilahy normal araka ny tokony ho izy a, mety hoe 3 minitra dia efa vita ny fivalanan-drano. Fa rehefa misy ilay fifitosan'io prostaty glande io a, indraindray ilay olona tsy vitany akory ny manomboka an'ilay fivalanan-drano a, antsoina hoe dijury izy amin'ny teny frantsay zany. Sahirana dia sahirana izy ary rehefa mivalan-drano izy a, raha ny tokony ho izy dia tokony mba tonga lavidavitra zany ilay fivalanan-drano amin'ny distance moa filaza zany. Fa rehefa misy an'ilay fifitosan'ny prostaty io a, indraindray milatsaka eo akaiky ny tongony ihany ny fivalanan-drano zany. Zay dia lalàna hoe misy manohitra zany ny fandehan'ny fivalanan-drano io. Zavatra mety hitranga ihany koa dia mety hoe misy raha mivoaka miaraka amin'ny fivalanan-drano. Izany zany zavatra mety hitranga ihany koa zany. Mety ho lasa zatra n'ilay fanaintainana rehefa tsy mahalatsaka fivalanan-drano ihany koa nefa ny lehilahy voan'ny fivitosan'ny prostaty ary tsy mahare marary intsony. Ary rehefa tena ngeza be ilay prostaty a, tsy tafavoaka mihitsy ilay fivalanan-drano, tsisy fivalan-drano mivoaka eo. Dia ny zavatra amin'ny voalohany izy a, marary be zany iny andovany moa filaza malagasy azy na zone suspibienne zany, marary satria tsy tafavoaka ilay fivalanan-drano. Fa rehefa mitohana ao foana ilay fivalanan-drano zany a, dia lasa efa zatra an'iny ilay tadavia dia lasa tsy maheno marary be intsony a. Iny nefa ny mamitaka iny, inona ny fitaka ataon'iny zavatra iny ilay fivalanan-drano tsy mivoaka? Misy pipi zany mivoaka kely ihany. Dia manana eritreritra ilay lehilahy hoe mandeha ihany ny fivalanan-drano, nefany a ny tena izy amin'iny a misy ny antsoina hoe troplein. Zany hoe le mihoatra ohatra hoe ireny siny mihoatra ireny zany a, dia le troplein ihany no mivoaka. Dia mazana mitranga amin'iny zany, dia mandena ny akanjony zany na ny slipony ilay fivalanan-drano. Dia mety hivadika insuffisance rénale aiguë ity olana eo amin'ny prostaty ity raha toa ka miakatra any amin'ny voa. Ny fitaka teraka ilay fivalan-drano mitohana ihany koa dia mety miakatra mankany amin'ny voa zany ilay fivalanan-drano. Ary rehefa ela ny ela dia lasa manembatsembana ny fiasan'ilay voa ilay fivalanan-drano mitohanao amin'ny tatavia zany manembatsembana. Dia rehefa manao fitiliana ianao, manao fitiliana amin'ny fitilianan'ny rà, dia mety tonga hatrany amin'ny antsoina hoe insuffisance rénale aiguë. Inona no fomba hitenenana an'izany a? Dia misy ny antsoina hoe creatininémie. Miakatra be io creatininémie io satria voatohana ilay fivalanan-drano zany aty amin'ny vesia, aty amin'ny tatavia, miakatra any amin'ny antsoina hoe urtère zany. Urtère io dia fantsona avao amin'ny voa zany na ny rein a, mitondra ny fivalanan-drano mankao amin'ny tatavia. Afaka fantatra ihany koa raha toa ka lehibe ny prostaty ary mitombo tsikelikely izany, mety ohatry ny voa-kafe ary mitombo avy eo. Rehefa tonga aty ampitsabo ilay olona zany a, dia manao fanadihadiana kely eo. Dia misy fizahana antsoina hoe touche rectal zany ataon'ny mpitsabo. Dia voatsapa zany fa hitany fa miangeza io prostaty io rehefa manao an'ilay antsoina hoe touche rectal ny mpitsabo. Dia avy eo a lasa miangeza, mety hoe voa-kafe izy amin'ny voalohany dia miangeza, dia farany ohatra ny pibasy ny habean'io rehefa tena farangeza izy. Ka raha ohatra ny pibasy zany ny habean'ilay izy dia hainareo tsara ny aterak'izay fa hitohana ilay pipi.
dia afaka mangataka ekografia pelvienne zany, ekografia ny prostate zany ny mpitsabo a, dia amin'io a dia afaka manao fandrefesana n'ilay habe an'ilay prostate a ny mpanao ny ekografia. Dia eo zany a raha ny habe any araka ny tokony izy dia eo amin'ny 20 grama eo zany ny lanjany. Efa misy kosa nefa ny fanafody manala ny fanelingelenany vokatry ny fivotosan'ny prostaty. Dia ny mbola mba manelingelina kely fotsiny ilay prostaty a dia alao asorona. Asorona, misy fanafody zany siantifika zany a tsy tena hoe mandevona mampihena an'io habetsak'io prostaty io akory ilay fanafody siantifika, fa manala an'le fanelingelenan'le fikorinan'ny fivalanandrano fotsiny ilay izy. Misy fanafody iray na roa zany siantifika an'le sahako a. Tsika malagasy moa dia misy ihany koa ny milaza karazany maro hoe mahatsara ny resaka prostaty io, fa ireny moa araka ny resaka tsika taloha dia ilaina foana ny fanaporofonina ny zavatra anankiray mena momba ny fitsaboana e. Ny siantifika dia milaza mihitsy rehefa mihinana an'ilay fanafody ray isan'andro fotsiny a mandritra ny 3 volana eo a dia mba hita mihitsy ny fiatsaran'ilay fikorianan'ilay fivalanandrano. Fa dia afarako fa tsy mampihena an'ilay habeany akory io. Raha ohatra hoe 20 grama ny lanjan'ilay prostaty a, tsy lasa midina 20 grama zany io. Zay zany tandremo sao voafitaka amin'izay, fa mba mikorinina tsara fotsiny ilay fivalanandrano. Tokony mandeha urologue na ny mpitsabo manam-pahaizana manokana momba ny taovam-pananahana kosa rehefa tsy mahalatsaka fivalanandrano intsony. Aleo a manatona ny antsoina hoe urologue foana zany, satria ny urologue a no mpandidy a mpikarakara ny prostaty io. Izy zany mijery, dia avy izy miteny hoe eto kosa tsy maintsy didiny ity zavatra ity. Araka ny resahako te, rehefa inona ny tokony didiny io prostaty io? Rehefa tsy mandeha intsony ny fivalanandrano. Haintsika tsara zany tsy mandeha fivalanandrano zany, fa zany ny fahoriana indrindra, izay ny voalohany. Faharoa, rehefa le manosika be iny ilay lehilahy rehefa mivalandrano, dia manaraka koa ny fivalanana zany a, iny dia efa ataontsika hoe fepetra ihany koa, tsy maintsy anasorana an'io prostaty io, satria lasa rehefa mivalandrano ilay olona dia lasa mivalana ihany koa. Izany zany a dia tokony andrefa napaha-kevitra mihitsy aleo manatona urologue na mpandidy amin'izay fotoana izay. Miparitaka ny aretina raha toa ka efa homamiadana lasa lavitra no antony. Amin'ny kansera azy a tsy maintsy asorina iny, tsy maintsy asorina iny, satria ny antony a ny kansera mahomamiadana anazy dia miparitaka iny rehefa avy eo. Miparitaka entin'ny rà sy ny antsoina hoe vaisseau lymphatique zany, dia miparitaka lasa makany amin'ny tratra ilay métastase zany filazan'izay, makany amin'ny tratra, makany amin'ny taolana ilay kansera an'ilay prostaty. Izay no mahatonga hoe manomboka 50 taona eo a dia efa afaka manao fitiliana. Adenoma no antony betsaka indrindra amin'ny lehilahy 50. Ny prostaty zany a be dia be zany a amin'ny lehilahy 50 adenoma le izy, fa misy koa ny kanser. Ireto kosa ireo karazana fandidiana afaka nalana ny fivotosana amin'ny prostaty. Teknika amin'ny fandidiana moa zany moa tsy dia hoe urologue, fa fandidiana ataontsika misy karazany roa. Ny anankiray zany le tsotra, le mampiasa bisturi a, dia sokafana avy aty ohatra manao césarienne ny mandidiny kibo zany, dia eo ny miditra zany a mitady an'ilay prostaty. Izay zany ny tsotra izay, iny a no tsotra indrindra. Dia misy indray izy a ny antsoina hoe résection endoscopique. Iny zany a dia teknika hafa indray iny, misy mahavita an'izany eto amintsika, misy tobi-tsaboana maromaro eto amintsika mahavita an'izay. Izay aloha zany ny tena fampiasantsika eto Madagasikara. Ilay antsoina hoe lazera indray zany somary manirana kely izy io, fa ny tena fampiasantsika eto Madagasikara zany dia ilay tsotra, ilay ohatrany manao césarienne ny antsoina hoe résection endoscopique. Mila mailo ny olona voan'ny fivotosan'ny prostaty, mety mbola miverina mantsy ny fivotosana. Ny fanamariana anankiray ihany koa dia
na fanasorana ilay prostaty a, indraindray miverina mitombo indray ilay izy. Izay koa izany mila tsara mba tadidiana ihany a, mba tsy hisiny hoe fahoana koa ary raha ny hoe fanasorana ilay prostaty a dia lasa misy miverina amin'ny voto indray aho. Fa fomba ny azy zany indraindray miantonyizany rehetra any dia ilaina foana ny fanaraha-masany na dia efa na efa hoe nasorana ilay prostaty. Izay mamarana ny fandarana ho any androany, antenainay fa nitondra fanampiana, nitondra tory lalana ho antsika ilohahevitra nampahafantarina androany iny, lohahevitra vaovao indray noentina aminao amin'ny fiarahantsika manaraka. Veloma tompoko.